Izy zany? Tantine anay ty. Antsinao izy? Tsy tianao maizina. Calme. Allô? Allô? Eny aky Wendy keliny Tantine, ela be aky zaya. Ela mihitsy izay Tantine. Eny aky de tsy mba matsiaro miantso mihitsy aky indri na indray maraina aza. Zany ve ky mba fahalala-pombanareo na indray maraina aza de tsy miantso any Tantine aky. Efa miadana moa nareo ko. Everindritsy hitako ve anareo amin'ny Facebook ao e. Nahazo aina de nahazo aina de nahazo aina kialakely ty. Ye. Mba mitandre mahihany re tsy fa mbola hiteraka ny anareo e. Eny bon zay moa no tena etsoko andry fa iengo tamin'ny Tantine lalaina hoe anambady hono nareo efa manomboka mizara faire part hono. Ye Tantine amin'ny volana manaraka eo. Tsara kosa aky zany. De zao aky rehefa ho avy anatitra ny invitation aty aminay aky de mety mialoha ihany any zay aindry ihany mantsy fa papantojo kely miasa lava za mitazona tsena matetika. Zay mbola mahavitrika asa zao ny mamanareo raha mba mandeha ny tsena any eo sarotra narina mihitsy aky mamanareo fa tenenina poulet de chair efa teneniko hoe ohatran'ny nenay any zao zao nenay mandeha tsara mihitsy tsenanay. Fa eny zay no tiako tenenina fa mihetso mialoha rehefa anatitra ny feraparanay ndry de raha mba mety de ataovy alakamisy zay ny Tantine lalaina aky taona ataondry izy mivady fotsiny ny invité nenay ky aza atao an'izany aza mba ataondry an'izany nenay anankidimy zay okaloha misy an'le zanak'anabavy dadany tojo kely igny ato manao vacances ato izy zany hoe anakeniny zay. Ie de imirana koa tsy mahataizany zanany ela loatra de tsy maintsy hoentina mipanampy anankifito zany zay miampy an'ny mpanampy mirana. Anankifito? Eny aky ao averiko impiry zany de izy ny traiteur nalainareo sanatria de le nalainy kiala Nataliny ihany sanatria tonga de fadio alavitra aiza veky indro miodina ny olona maka sakafo de fa lazady le buffet manala barakany aky zany mba le lafolafo reny aky kialakely alaina mba zahay vahiny ane zahay invité ny ampifaliana amin'io fety io misy mantsy le mpivady de tena mieritreritra mihitsy hoe zay tiany zareo ny atao zareo mampivaly ny tenany tena tsy fahalala-pomba. De zao koa saika anontaniako andry inona aky ny thème anareo aza sina kia aza sina fa za mantsy aza aveko amindry le problemako hitandry misy an'le cousine ny papantojo kely petraka any andafy izy io matetika mandefa vola amiko avy any andafy de fa nandefasany vola de fa nividy robe menamena ka raha ataonareo menamena ny thème anareo de lasa menamena mitovy amiko daholo ny vahiny sasany de tsy miavaka ny roboko raha tsy ataonareo menamena ny thème anareo de za rery miavaka eo ka noho izany aza sina kia zay azondre tena mahafinaritra aky izy cousine zay andefasany vola foana efa fantatrindry moa le Sandwave tsy haiko za tsy fantatrindry Sandwave aky le fandefasana vola avy any andafy avy any andafy makatia Madagasikara sady miaingana le izy no azo antoka eo no eo de tonga ny vola alefa nikiala vany ny vola de tonga de mitotona atao anaty mobile monnaie ako na vola na Orange Money na Airtel Money. Ye fatako ka le application le hoe raha mampiasa code promo Darlene de mahazo bonus 10 €. Ie efa endry ihany ke le izy zay mihitsy le izy mahazo bonus 10 € raha mampiasa le code promo hoe Darlene. Za zao nandefasany kiala de efa nividianako kiraro anako le code promo ka zay no lazaiko andry aza sina thème le fetinareo. De zay rovina zany nareo le mandalo rehefa mandalo aty ndry de ndry rery makanesa aty tsy te ahita le vadindry iny boletaky modaka raha iny ny andrasany eo tsy ho tonga aty aminay mandrakizay mihitsy nareo tonga de tapaoka iny hevitra rovina ndry mandalo Tantine tsy invité tena azonao zany na hipokariny 3e guerre mondiale tsy ho invité mihitsy nareo azonao zany nareo sy mianakafy kely na dada antojo na iza tsisy na isarakary zay sy Wendy nanabato fandona izy nanabato fantely na oritra koa tsy ho invité mihitsy nareo azonao zay velomo masoto